Oadray marina! Tena tanarahan'ny jiolahy mpanendaka roalahy ramatoa kely ity. Hum! Marina tsy tonga dia hosintominy etsy am-piolanana etsy iny poketra be mikorozaroza io. Hum! Mampalahelo marina raha lasana iny poketra be tsara tarehy miaraka amin'ny zavatra ao anatiny. Hum! Ary aleo aloha atomboka haingana sao. Ah, mademoiselle, azafady ange ianao e! Ahoana izay? Inona no tadiavinao? Ah, tena mangina be ity lalana ity ary vitsy dia vitsy ny mpandeha ka misy mpanendaka gaigilahy manaraka anao ireo aoriana ireo. Tandremo ny poketra be anao io na ny rojo volamena. Ohatray! Ary toa misokatra ange izany poketranao izany e! Oay marina! Ah! Misaotra anao. Hum, tsy misy fisaorana ka. Ary tsy efa nisy lasana Radio ve Don akory ny Bosco. tao anatiny? Andraso tokoa hoe jereko. Hum, aa an ka. Hum, misaotra an'Andriamanitra izany e. Tena efa saika hanao izy teo fa nahita ahy dia nihemotra. Izany ve? Eny e, fa raha ohatra ka tianao dia ateriko hatrary amin'ny fiolanana be olona ery ianao sao hanaovan'ireo barofo eo. Ratsy mihitsy ange ity lalana tety amin'ny fiolanana ity e! Efa nisy hitako tratra mantsy teo, vao tsy ela akory izay. Marina ve? Ka amin'ny sisa rehefa mandalo eto dia mba mailomailo tsara e! Hum, tsy handeha tongotra amin'ity lalana ity intsony aho ka! Androany ihany aho no mandeha tongotra amin'ity. Haka ny fiarako simba amboarina atsy amin'izay garage etsy ambadika atsy izay fotsiny aho mantsy izao fa tsy handeha tongotra amin'ity intsony aho. Hum, izay izany fa dia mahazo mandeha am-pilaminana amin'izay ianao fa tsy misy atahorana intsony manomboka eto. Veloma ianao mademoiselle. Misaotra indrindra re dia veloma e. Radio Don Bosco. Hay mba misy ihany ny tanora madio fo sy eritreritra tahaka an'iny bois iny an. Maha te hidery re izy. Hum! Saika voaendaky ry zalahy marina iny zipo iny raha tsy nisy ahy teo. Nefa ange ka tena mba mahafatifaty mihitsy ry izy e. Mitsikitsiky fatratra ery ary hita fa tena tovovavy tsara fanahy mahay mankasitraka. Ndry! Ary nankaiza sady teo no tsy hitako ka. Hay! Nivily ao amin'ny garage ao tokoa izay. Tahaka izay rangahy nanaovako vazivazy e. Tsy maintsy mbola ho hitako iny raha iny no tsy maintsy ho anjarako. Rahoviana anefa dia aiza e? Hum, ny lahatra no angatahana anao izay hihaonanay indray. Na ho ela na ho haingana. Dry! Fa maninona ity ty ialahy no malikendrika toy izao a? Hein? Fa inona ity mahazo an'lahy e? Hum, mieritreritra an'ity fiainana ity aho letsy ry Dera a! Efa feno 27 taona ange tsika sy ialahy e! Elah zandriko ora roa fotsiny fa za no nivoaka talohan'lah tao kibon'ny neny. Tsy tokony efa mba samy hanambady ve letsy tsika izany a? Ny tanora ohatrantsika izao efa roboka ao anaty tokantrano daholo lety ny ankamaroany nge ry Dera e. Ah, avelao hanambady any lety izay te hanambady fa za kosa lesy a, miandry foana an'izay ho anjarako a. Eny e, marina mihitsy aloha ny an'lah zany e. Ka zao fari-piainantsika izao ve lesy ahafahana miandraikitra an'izany tokantrano izany a? Marina fa samy efa mba miasa tsika nefa andraikitra lehibe nge zany fitondrana tokantrano zany e! Marina aloha zany an'lah zany e! Fa ny Radio ahy Don lesy dia Bosco. izao ihany no masaka ato an-tsaiko e! Inona e? Lazao aloha fa sao dia mba mahasoa ihany koa ko! Henoin'lah ary aho a! Voalohany a, tsy mila ze hoe vola be eo am-pelatanana aho lesy vao hanambady a! Dia ny faharoa a, za tsy hanambady zany raha tsy zanaka mpanankarena ary dia zany zanaka mpanankarena izany a, Amin'ny alalan'ny ray aman-dreny no hitondra harena ho anay. Ho mora amin'izay lty ny fiainanay. Tsy azoko. Fa inona lty no mampime an'lah a? Hum, tena mampime ahy ity ialahy ity ka. Ary raha ohatra ary ka tsy mahita zanaka mpanankarena dia tsy hanambady izany lah, hein? Zo fari-piainantsika izao ve lesy ahazahoana an'izany zanaka mpanankarena izany e? Sao dia mba avo tetika loatra ary ialahy ity ka ho antitra am-pijoroana eo. Za kosa lesy ry Naina. Radio Don Bosco. Rehefa sendra ny tovovavy tiako aho na zanaka mpanankarena na tsia, rehefa tsy ambany be noho izao fari-piainantsika izao no misy azy dia ampakariko ko. Dia hono ary, efa nahita izany ialahy an? Eh, efa nahita aloha androany ary efa any izy e. Sipa tena mahafatifaty izany ry Naina a! Vao nahita azy fotsiny aho lesy dia babo tanteraka. Iza lty izany e? Humm, sao dia voasariky ny tarehiny fotsiny ary zato zandriko lahy an! Tsy tiako hanan-dratsy ange lahy e, an! Alahelo mafy lty nge ry Dera raha revo amin'izay tovovavy tsy alehany ialahy. Dia efa mba namakafaka tsara ve ialahy io ka, an? Fa angaha kosa na izany aza dia tonga dia ho raikitra lty a! Izany fanambadiana izany ange ka mila fandinihana lalina e! Fantatr'ialahy tsara izany. Ka fakafakao tsara ary aloha ny an'lah fa za kosa tena mbola mikatsaka mafy an'izay tena mba hitoeran'ny harena fa tena efa makaleo lesy ty miaina amin'ny fahasahiranana lava ity ry Dera. Hum, dia samia ary mitady izay sahaza azy fa tsy mitovy ange izany eritreritsika mitsam izany e. Ah, izy nareo roalahy mba afaka hitondra laoka fa tsy misy intsony aho e. Ah, laoka inona anefa ry neny e? Aa, izay hitanareo fa mety amiko. Raha ialahy ry Dera dia inona ny hitan'lah fa mety izany ka? Raha za ve lesy no anontanian'lah, tsotra be. Ataovy henakisoa sy voanjobory ary e. Ka ity ary ny vola e. Aa, ok izao ry Neny a, misy aty amiko ka. Io ange ry Neny efa manana mpiantoka mpanankarena e. Izy mihitsy no milaza an'izany. Le tiako lesy mba be resaka amin'i Neny io. Hay koa lesy zay mpanakarena mpiantoka eo ve lah koa. Ka tsy elah ve no nilaza an'izany e? Ka mbola resaka any an-kibon'ny omby zany letsy a! Aa, zay zany ry Naina fa aza ampiresahan'i Dera eo ianao a! Hono hoa letsy, mieritreritra aho hoe rehefa samy hanambady ihany tsika roalahy, maninona anefa moa raha ampiarahana ny mariazintsika e? Amin'izay mantsy mba mety ho kelikely ny fandaniana ka ahoana ny hevitr'ialahy ny amin'izay? Tena tsara dia tsara ny hevitr'ialahy ry Dera fa asa na hahita an'izay tovovavy zanaka mpanankarena mba ahafahantsika sy ialahy mampiaraka ny mariazintsika. Ny ahy mantsy efa izay voalazako amin'i Laza ihany e! Tsy hanambady aho raha tsy zanaka mpanankarena. Tsika roalahy koa moa be tetika eto nefa na dia ilay zanaka mpanankarena aza ity mbola tsy hita akory hatramin'izao ko. Nefa ange letsy dia efa any izy izao ô! Mba aiza loatra ary letsy zany ry Dera ka. Ka tadiavo haingana ny an'lah ry Naina fa ny ahy nge efa any e! Mahafatifaty izany e! Efa mijoko azy mafy mihitsy aho izao. Ka tena manja mihitsy sa mahafatifaty fotsiny ve aloha izy izany letsy e? Sao dia maimay foana eo zandry lahiko ity ka ho voan'ny fanenenana mafy eo lah avy eo ko. Sanatria kosa aloha raha izany e! Asako. Tena zana-javatra lty izany e! Raha ny fitafiny aloha Mino aho fa tsy ambany noho ny antsika ny fari-piainana sady aa ok aloha tsy ho teneniko amin'lahy e. Zany a! Hum ok aloha iny ho any e. Zao fotsiny teneniko an'lahy a. Ny ahy aloha dia izay sipa izay mihitsy no tena antenaiko e. Zany izy mitsiky izany nge lesy tena. Maninona lty ry leader a? Ka tsy afaka ato an-tsaiko mihitsy e. Mino aho lesy ry Naina fa. Izahay mihitsy no vadiko a! Ny fotoanantsika roalahy no andrasana angamba ny higadona. Oay marina! Ty toko eto le sipa antenaiko ny sy anjarako. Ary toa mody tsy mahita indray ity izy nefa efa nitsikitsiky tamiko ery. Ary mino aho fa efa fantany tsara. Tsy ela akory ange izay fa vao roa andro izay e. Sa ve noho izy miaraka aman'olona angambany? Tena reny mihitsy io be lamaody io. Jereo fa tena mitovy mihitsy ireto izy. Hum. Ary avy tao amin'ny supermarché tao angambany izy ireo no fa mivingotra entana mavesatra ery. Ary maninona moa lesy ry Dera raha manantona akaiky eny mba hahitako izay tianao fihetsika ramatoa kely io. Radio Don Bosco. Alao lesy ry Dera a. Tsy maintsy an'lah io sipa io. Oay. Rovitra ilay harona plastika nisy ny entany ka miparitaka eran'ny lalana ny voasary sy ny fonosan'entana maro. Hum, aleo araraotina. Ndeha ampiako haingana ireo fa izao no fotoana fanararaotana ny hisehoako amin'io sipa mahafinaritra io. Ah, etsy ampiako nareo fa miparitaka be loatra ireto entana ireto e. Aa, Tsy misy manahirana akory fa aoka izao ihany ka! Misy harona plastika hafa indray koa ity ka! Ka eto aty ary izany harona izany fa miparitaka be loatra ange ireto entanareo ireto e! Ory le kely ity a! Avelao ka! Tsy bory tanana ange izay e! Aa, avelao aho fa vitanay. Radio Don Bosco. Ok izao oa! Mialà any ianao ka! Mialà! Sh! Atao vato ireny dia mandehana any ianao ka! Ianao koa ry maman ô! Ny olona aza mba misahirana aminao. Misaotra re ry tovolahy amin'ny fanampiana nataonao anay e! Hum, tsy misy fisaorana akory e! Fa hono hoa, tadidinao aho ve? Fa iza moa ianao? Ka za ange le nanavotra anao tamin'ny saika nanaovan'ny mpanendaka sinto-mahery ny poketranao roa andro lasa izay e! Tadidinao? Ok! Ah! Tena marina tokoa izany! Fa taiza izany e? Ao fa ho tantaraiko amin'i maman e! Misaotra anao ihany kanjo ry tovolahy a! Veloma ianao. Tsy misy fisaorana re akory mademoiselle. Mandra-pihaona e! Hum! Toa masiaka be rafotsy iny izany e! Fa angaha koa moa iny no vadiko e? Ho ahy izao iny rehefa azoko ny zanany. Tsy ometsiny ihany izy raha saro-piaro amin-janany vavy. Fa reny iza tokoa moa no tsy ho saro-piaro amin'izany zanany vavy izany e? Fa inona moa reto ry Rosine ireny fihetsika toa manambanimbany ahy teny Analakely ireny? Fa nanambanimbany anao ahoana ary maman a? Inona ireny fakana ranondranony tamin'ilay tovolahy le le niseho le nanampy antsika raha iny raha rovitra le harona plastika nisy ny entantsika e! Ka niparitaka eran'ny lalana. Inona ireny teny sy fihetsika nasehon-dry ireny? Hum! Tsy fanambaniana ahy ireny e! Tsy fantatry-ndry akory fa mety ho mpangalatra iny. Mody manampy eo izy nefa hangalatra ny tena teti-dratsiny. Oh ry maman a! Ny olona rehetra ve dia ho mpangalatra daholo e? Asa ko! Olona mba nisahirana nanampy anao ve dia heverinao ho toy ireny olona mangalatra ny entanao ireny ery? Hum! Fitiavana sy fanampiana anao no nataony. Nefa dia reny ny teninao taminy. Manoatra noho ny fanilikilihana mpangalatra ve rangahy? Fa tena mpangalatra ve ny fahitanao azy iny? Humm ka! Efa leo ny mahita olon-dratsy amin'izao aho Radio retsy Don a! Bosco. Mody manampy nefa ny hangalatra no tena ataony. Dia tovolahy ohatran'iny ve dia ho sahanao an'izany ry maman a! Ha! Maso efatra be izao ange ny niambina azy teo e! Niampy ny mpandalo rehetra teo. Ho sahanao inona eo izy? Tsy mety mihitsy ireny nataonao ireny ry maman a! Marina eo ndry e! Ty koa mba miana-kendry fa firy ny hitako no hitan-dry? Efa ela niaina ange aho fa tsy hala amin-dry izay vao oviana io e! Ok ity a! Sh! Lasa fa mahasosotra ahy ty ndry. Oh letia ry Naina a! Aona ty Dera an? Hitako indray nge le zazavavy tena reveko be e! Ka maninona letsy a? Faly elah zany zao? Faly anie saingy semban-drahona kely e! Tsy azoko semban-drahona kely ahoana lesy a? Ka toa hafahafa le reniny fa toa miahiahy zany ko! Tsy azoko, ahoana lty izany a? Ka otrany tsy matoky azy fa mihevitra otrany mpangalatra na dia hoe ny ray mandeha fotsiny aza no hitany. Ka zany ve lesy no mba ho rafozanlah a? Eny e, tsy omeko tsiny izy aloha fa betsaka kosa ange ny bandy mpangalatra sy manao barofo ankehitriny e! Izahay mihitsy ange vao mba hitany e! Ka aza mitaraina eo ary ialahy e! Ka tsy ho hitany ihany ve ny toetrako rehefa Radio tena Don miaraka Bosco. izay e? Dia rahoviana indray nefa izany hozy izy ialahy ka? Ka amin'ny fotoana omen'Andriamanitra anay. Hum hum. Hum. Rahoviana indray ary aho no hahita azy? No hahita an'ilay endrika mahafatifaty. Oltiridira. Inona e? Fa angaha efa tia an'lah sy tian'lah izany sa mbola eritreritra fotsiny aloha ny an'lah zany e an? Eritreritra ho tanterahana mihitsy lesy izany ry Naina a! Eh! Tanteraho ary aloha ny an'lah fa lasa aho. Ary ndeha mba ho any amin'ny anah koa letsy aho. Fa aiza ny an'lah? Aa! Ny anah tsy lazalazaiko fa ho hitan'lah eny ihany e! Zanaka mpanan-karena lesy zany ara tsy hain'lah a! Tena tsy nahita tory mihitsy ary maman alina nieritreritra an'ilay resatsika mianaka omaly iny an! Ilay resatsika mianaka omaly momba an'inona moa e? Fa momba an'ilay tovolahy nisahirana nanampy antsika teny Analakely e! Hein! Dia milaza amin-dry aho fa raha izany toetra mora sy doka baranahana izany no entin-dry miaina dia ho mora voafitaka sy mora solokian-dry a! Oh ka re ry maman a! Tsy i Rosine zanakao mihitsy no mora fitahan'izay lehilahy. Hum! Izy angamba no fitahako. Matokia ianao hoa fa raha kinga amin'ny fanaovan-dratsy sy ny famitahana izy a! Za koa mbola kinga lavitra noho izy ka tsy azony amin'izany e! Hum, ny herim-batana angamba mety tsy itovianay Radio fa Don Bosco. raha izany tsy ho azony akory Rosine hoa e! Azon'i maman ve izany e? Dia tena matoky tena mihitsy ange ndry izany e! Tsy azo iraparapana ange ny fiainana ry maman e! Tsy maintsy mailo sy mandinika tsara mihitsy ny tena alohan'ny handraisana fanapahan-kevitra. Eny ary ka dia mahaiza mitondra tena tsara ndry e! Dia milaza amin-dry aho anefa fa raha mibilabila amin'ny fiainana eo ndry a, dia ho potika tsisy hiangana ireo fananana navelan-drain-dry ireo. Indry irery ange no mba mpitantana an'ireo e! Indry izay tsy manan-joky hianteherana na zandry hoe amikirana e! Hum, marina aloha izany e! Nareo koa moa tsy mba niteraka afa-tsy ity vavy tokana ity ko. Eny e! Vavy tokana tokoa ndry, izay no nilahatrako. Radio Ka Don raha Bosco. mivaralila eo ndry a, iza no hamonjy an-dry eo? Raha sendra izay lehilahy faikany tsy mikendry afa-tsy ny harena-ndry, hein! Izay isika vao tena ho fadiranovana. Marina e! Fa enao ve ry maman tsy efa nilazako fa efa mailo aho ary mailo mandrakariva e! Enga anie! Izao anefa a! Tsy izaho mihitsy no avy dia hitsipaka an'izay tovolahy mba ho revorevo amiko. Aiza hono ny alalako izay maha izy azy raha tsy mba mifanerasera kely aminy aho? Fifaneraserana madio an! Eny e! Nefa mampitandrina ihany aho. Ny hendry ihany ange no anarina e! Aoka zava ry maman a! Tsy fantatra avy hatrany ange izay tena ho vady e! Misy ny fitenenan'ny Ntaolo manao hoe arabarabao ihany ny mpandalo fa tsy fantatra izay ho rafozana. Ho mailo ihany aho na izany aza hoa a! Ka tsy avy nanao hoe hanambany olona n'oviana n'oviana. Izany no foto-kevitra mibaiko an'i Rosine zanakao ry maman a! Eny ary e! Nefa dia mampitandrina ihany aho fa tsy te hanan-dratsy e! Talehana orinasa ange ny zanak'i maman ka dia ho mora ambakaina ve e! Mba olona tena nandalim-pahaizana sy mahalala ny tokony atao sy tsy tokony atao ihany e! Eny ary hoa fa dia mahaiza mitondra tena tsara anaka ô! Mahatokia an'ity zanakao vavy tokana tsy anadahy tsy rahavavy ity ianao ry maman a! Tena tsy ao hono le tale. Nefa izaho no nanantena hahita azy mihitsy androany ko. Hum, vitako tsara aloha asa tadiavin'ny olona io e. Efa mankaleo ahy aloha raha io asako amin'izao fotoana izao ko. Asa tsy dia mitera-bokatsoa firy loatra ho ahy akory. Hum, raha mba tafiditra ato mantsy ka mahita an'ilay vady mpanankarena dia ho tomombana ny fahasambarako. Oh ry lanitra ô, ampio re ahy. Ka inona izany izao fa tsy maintsy mody aloha lahy ry Naina, tsy ao izany taleko. Hum? Ary indray ilay tovovavy mandeha irery tamin'ny arabe mangina. Ilay niaraka tamin'ireny rovitra harona plastika teny Analakely. Ary maninona moa raha toniko eny izy fa sao dia mba io mihitsy ilay anjara hiara-miaina amiko e? Oay! Ary naka izy teo. Ay! Tahaka an'io fiara mijanona io. Mademoiselle! Iza koa izany? Za ihany. Adinonao ve? Hay! Ianao tokoa. Le tary amin'ny lala-mangina ô? Tena tadidinao tokoa marina. Ah, misaotra ihany aloha tamin'iny fa saika voaendaka aho raha tsy nisy anao e. Hum, tsy misy fisaorana re e. Ary mbola nifankahita indray tsika teny Analakely avy eo. Marina izany. Saingy niseho sorena kely maman raha nanampy anay nitsimpona ny entanay miparitaka avy tao amin'ny harona plastika rovitra ianao. Hay ve mamanao izy iny e? Eny e, tsy ometsiny izy f'efa maro loatra ange ankehitriny ny tanora tsy azo antoka intsony fa manararaotra mangalatra amin'ny toy ireny e. Humm, fa hono hoa, mbola tsy fantatro ange ny anaranao e, iza tokoa moa? Ataovy hoe Rosine. Atao hoe Rosine sa izay mihitsy ny tena anaranao? Tena Rosine re ny anarako raha tianao ho fantatra e! Fa ny anaranao koa nge mbola tsy fantatro e! Randrianary e, izany hoe ataovy hoe Dera fotsiny. Tsy te ho deraina akory sanatria izany e! Eny e, izay ary aloha fa mbola maika aho izao ka miala tsiny ry Dera a! Ka rahoviana indray ary tsika nihaona ary amin'izay mba hisy fotoana hiresahana malalaka tsara a! Avelao ny fotoana sy ny lahatra no hampihaona antsika indray e! Hum, ary amin'izay koa mba ho matotra sy tena mahafinaritra ny fihaonantsika. Eny e! Ny lahatra no hampihaona antsika ka ho tanteraka anie izany e! Veloma ialahy! Velomy Rosine mahafatifaty. Zay izany vao raisin'i Talia. Hanao ahoana re ny fihaonanay ato e? Mba mety hoe Talia azo iresahana ihany ve izy izany? Hum, mahafinaritra aloha raha ny toerana ato e. Ohatry milamindamina tsara ery na ny tokotany aza. Ny mpiasa koa ohatry ny saridriaka izany avokoa fa tsy ilay bandy nandray ahy iny. Hum, njay nenilary naina. Oay. Toa vehivavy. Mandrosoa ianao. Misaotra tompoko. Randriamampita Naina. Manahoana ianao ma. Mademoiselle Tale Perle. Manahoana ianao Tale? Manahoana ianao Randriamampita Ny Aina? Mipetrapetraha ry zato ianao e. Mahazoa toerana, io ny seza. Radio Don Bosco. Ie, ka inona moa ny anton-dianao? Za tompoko le mangataka asa ato aminareo ka nahazo an'ity taratasy ity. Azafady hoe? Hay! Marina izany. Andraso kely ary aloha fa hijery ny antontan-taratasy mikasika anao aho an. Andraso kely an. Mbola tsy manambady, tsy manan-janaka ianao an. Hum. Afaka mamita tsara ny iraka anirahananao amin'ny faritany izany an. Tena olona ohatr'izany mihitsy mantsy no tadiavinay. Olona vonona mandrakariva. Eny tompoko. Fantatrao fa ny orinasantsika dia manana fifandraisana betsaka amin'ny orinasa hafa any ivelan'Antananarivo? Ah, vonona ny amin'izany aho ramatoa tale. Hay, tsara izany. Olona vonona sahalan'izany mihitsy no ilaiko. Eny tompoko, ah, tena vonona hiasa mihitsy aho ka. Ary firy taona moa izao ianao? Andraso fa hay moa efa ato izany ny momba anao ko. Andraso e! Hum. Efa matotra ianao raha araka ny taonanao ato an! Nga tsy efa misimisy taona ihany nefa na izay fofombady aza tsy ananana akory ko. Fa nahoana kosa ary? Tovolahy ohatranao izao ve? Tanora itoeran'ny bika aman'endrika. Hum! Sao dia ianao kosa mbola tsy tapa-kevitra e! Raha ianao izao ve no mitory fitiavana, Radio Don Bosco. iza no tovovavy andahanao amin'izany? Ianao mihitsy mbola tsy te hanambady ô! Ah, angamba aloha tsy dia izany loatra e! Mba nitaditady ihany aho fa mbola tsy nahita e! Ny vady ange raha tsy tonga amin'ny anjara tsy hitanao akory e! Marina aloha izany e! Ka izay mantsy ko! Humm, aoka aloha eo iny fa lasa lavitra loatra izany resatsika izany. Tsy mikasika ny asa akory nefa ilay izy. Ka izao an. Eny tompoko. Mankanesa anao atsy amin'ilay mpiasa nandray anao teo. Dia omeo azy ity taratasy ity an. Dia izy no hanoro anao an'izay asa hataonao fa ho raisiny ianao. Ndraso ary aloha asiako soratra eo ambonin'ity taratasy fangatahanao ity e. Misaotra tompoko. Aa, manome toky anao aho fa hiasa tsara sy hanome fahafahampo anao sy ny orinasantsika e. Ndao ary re ry Naina a! Vonjeo Rajaonera fa zay no anaran'iny olona nandray anao iny. Matokia ianao ary e! Tsy handresy tondromaso anao akory. Eny ary fa matoky anao aho. Azafady ramose, nalefan'ny tale makato aminao fa ho raisina mpiasa ato. An? Ianao ve? Ie. Fa ahoana koa ary izany ataon'ny tale izany e? Gaga aminao aho ramose a! Ny tale ange no niteny an'izany nefa dia sahy nokianina mihitsy izany fanapahan-kevitra raisiny izany e! Tandremo kely fa tsy manakiana azy velively kosa aho a! Gaga fotsiny aho satria tsy mba mandray fanapahan-kevitra rery sahala amin'izany mihitsy izy raha tsy maka tolo-kevitra avy amiko aloha. Hafa mihitsy ity indray mitoraka ity. Izay no tena mahagaga anà. Aa, ny amin'izany indray aloha dia tsy fantatro fa dia noraisina fotsiny ako. Inona ny andraikitro ary aiza ny birao Radio fiasako Don e? Bosco. Andao ary aloha se aty e! Mba hafahafa koa ilay Rajaonera iny ka. Ohatry ny tsy mahafaly an'i Lery ny fanapahan-kevitra noraisin'i Mademoiselle Tale. Ohatry ny mba miseho bobe ery ny adala. Sa Zao kosa ary dia sipan'i Tale io ny adala io ka saro-piaro e. Ohatry ny mialona mihitsy ny fahitako azy ko. Tsapako anefa fa miboiboika ao anatiny sahady ny fitiavany ahy. Aiza ary ialahy ry zandry dera fa za aty efa tojo ilay mpanankarena ery ko a! Mahay zavatra Andriamanitra mampifanojo anay samy mbola mpitovo a! Miady ialahy manomboka izao ry Naina a! Lasa ity. Avela ry dera. Fa misy inona indray ry Naina? Henoin'i lahy a! Voaray amin'ilay asa nangatahako aho ity a! Ka tsara kosa ange izany e! Ka tsy tokony hotondrahana ve lesy izany? Aza matahotra lahy fa tsy maintsy tondrahantsika izany fa mbola miandry fotoana tsara aloha lesy a! Ka rahoviana indray ary e! Aza maika ialahy hoa fa tsy maintsy ataontsika izany. Androany aho mbola hoentin'ilay tale mpanankarena hijery ny orinasany any Avaradrano. Marina ve? Eny hoa! Fa ialahy aloha izany no izy e! Za le tanan-kavanana eo amin'ny orinasa letsy a! Zany ve Radio ity? Don Bosco. Eny oa! Tena avotra ialahy izany ko! Fa zao a! Ty mbola tsy fantatr'ialahy. Inona indray lesy ry Naina? Mbola mademoiselle ange lty izany tale izany e! Tale mpanankarena hoa! Marina ve lesy zany Marina e! Ary hafa mihitsy le ty ny fandraisany ahy. Tena sambatra lesy ialahy. Mino sy matoky aho letsy fa io tale io mihitsy le andefimandry andrasako a! Tsara tarehy nge letsy zany raha tale e! Tale mpanankarena araky ny faniriako letsy ry Dera a! Tena mangetaheta lesy mino an'izany tenenin'lah zany. Zany hoa? Tojo ny fanirian'lah lah zany ko! Ny zandrin'lah moa ty mbola mpikarohana azy eny foana ko! Eny fa na dia hoe tsy mpanankarena aza. Fa izy kosa aloha tsara toetra sy maha-te ho tia a! Aa, mivavaka ho an'lah mba ho tojon'izany fa ny ahy aloha izao dia efa ao ary azo antoka fa tsy handiso fanantenana letsy e! Hitanao izay ny orinasantsika Andriamatoa Naina ka mba ahoana ny hevitrao? Hum, tena orinasa mamokatra izy ity. Fa hono hoa e, Tamin'ny fomba ahoana no nahafahanao izay mbola tanora ohatr'izao nanorina azy ity ka? An? Lovako napetraky ny papako ho ahy ity ary ho fahatsiarovana azy. Tsy azoko. Fa, fa ahoana ny hoe fahatsiarovana azy ka? Nga efa maty ny papanao? Ie, efa maty izy ry Naina a. Ary izaho irery no zanak'izy sy mamanay. Hay! Dia aiza ny reninao izao ka? Ny maman kosa mbola ao ka! Salama tsara tokoa. Hum, izany no ela ry Naina fa andao aloha tsika mba hiala hetaheta kely etsy amin'itsy restaurant itsy ah. Mba ho mariky ny fandraisana anao hiasa ato. Sao dia mbola te hanampy ianao ry Naina? Aza mihafahafa fa sambany ianao mba hiasa ato aminay ah. Mbola ampiana? Ah, ampy kosa izay ka. Raha mbola tsy fenon'izay fa zana-davaka kosa ko. Inona hoe ry Dera? Zany e! Zana-davaka hoe e? Eny oa. Taiza no nahitanao an'izany fomba fiteny izany? Ah, zany no iantsoan'ny olona ny tsy mahalala honina ry Mademoiselle Talia a! Ohatran'ireny lavaka tsy mety tototra ireny ko. Hum. Hay, ka dia ok izay izany ianao, tsy hanampy intsony? Ah, tena ampy izay Mademoiselle Talia a! Aleo ho zokin'ny any aoriana. Tsy androany ihany ange ny andro fa mbola Radio be Don no sisa Bosco. e. Jereo ity izy efa mikenokenona handoa ny vola. Ary za ahoana e? Vola kely foana no aty amiko. Hum. Aleo rangahy mody hanaovana paika fa lalina ity a. Ah, aleo hanontany ny totalin'ny lantsika dia handoa azy ary e. Hay, mandehana ary e. Maty aho marina. Ho vazoka be aho. Vola andehanako taxi be sisa no aty amiko. Tsy ho ampy niniana mihitsy. Ah, ampio ary lanitra ô. Tahaka izay aho tsy miteniteny foana nefa tsy manam-bola akory. Miseho azy ho mahavita nefa ny magoly tsy am-paosy akory. Ah, maty aho marina. Fa ino ity mbola ataonao mihanahana ity e? Mandehana re anontanio fa aza mihanahana eo ianao e! Andeha ka! Sa tsy aleo ve miaraka tsika dia any dia miara-mivoaka sady any koa nge ny varavarana ivoahana e! Hay, andao ary e! Radio Don Bosco. Hum, ohatrinona izy tao ry Naina? Bebe ihany izy ity tale a! Nefa tsy maninona ka! Aiza hoe? Io ka! Hey, ity koa ve dia be dia be e! Ao fa aloako daholo ary e! Za nge nitondra anao aty e! Ah ka sao dia tsy mety re izany mademoiselle tale a, marina e! Mety re izany akia a! Mba hajaina kely aloha ny tovolahy sady tavy ny volony tahaka izao e! Aoka fa aloako daholo letsy a! Ataony hoe akia, hein! Tovolahy sady tavy ny volony koa hono. Hein! Lany ny bika aman'endrika mihitsy izany ialahy ry Naina a! Hein! Oh ry vintana ô! Tsapako fa tena tia ahy mihitsy ity tale mpanankarena ity ka! Ho tanteraka ange ny fanirian'lah ry Naina a! Ordera! Aiza ialahy e? Fa misy inona ry ty dia efa maika ery e sady ialahy zany e! Avia lahy aty, avia lahy fa misy zava-baovao tokoa lazaina amin'lah, haingana lahy! Fa zava-baovao inona indray izany e? Zava-baovao mahafaly kosa angambany. Tena mahafaly letsy a! Hum, petraho aloha lahy. Hum, ka haingana ary e! Hitan'lah, tojo an'le olon-tiako sady tia ahy letsy aho. Mifanojo ny tia sy ny manina letsy ry zandry a! Dia ahoana l'ty? Zany e! Efa nanaiky mihitsy izy izany e! Ety e! Efa karazany nanaiky izy ka! Sady zay. Sady ahoana koa e! Tena deba l'ty zany a! Henon'lah a! Manana quatre quatre le tena avo lenta sy raika farany reny le ty a! Kozy ve? Elah ve ahoana e? Tena tovovavy manana ny ampy tokoa letsy e! Nga le ty zay ihany e? Efa nentiny tamin'io quatre quatre io hatrany avaradrano. Marina ve ry ty ry Elah ve ahoana ry Dera a! Tena mba e! Oka letsy a! Tena tiany aho. Ary dia nety nirevy mihitsy ange lty a! An? Nirevy e! Ahoana? Fa nirevy ahoana nareo e? Marina ve zany kôzin'lah zany aloha sa. Fa heverin'lah ho nirevy ahoana aloha zay e! Ny an'lah koa nge efa lasa lavitra ny sain'lah sady elah ratsiratsy saina e! Revy tamin'ny felana hetaheta sy finanana an'ze lany tamin'ny tsakitsaky letsy zany ry Dera a! Zany tokoa no hoe ze lany fa tena nanara-po nge lty zany e! Kôza e! Azafady ara tamin'ny fiheverana sy ny fitenenana fa iza moa no nahita an'ze nataon'lah tany? Eny e, tsy diso ialahy fa zao a! Santatry no avy fotsiny iny fa mbola ho be lty ny sisa ary amin'izay dia hiditra lalindalina amin'izay zokin'lah. Ho hitantsika ary izany ko. Ho hitan'lah mihitsy ka. Hum. Manahy mantsy sao dia ampilendalendaina eo fotsiny lah. Raha tsy inona letsiko. Aiza lesy ny hoe ampilendalendaina eo fotsiny ah! Tsisy an'izany e! Sady tena hitako sy tsapako mihitsy lesy ny tena fitiavany ahy ry Dera. Ho hitantsika ary izany e! Fa za koa ein, tsy maintsy mba hikaroka an'le anjarako raha izany. Araka ny hevitra efa niresahantsika ireny mantsy dia nifanaraka tsika fa ampiarahana ny mariazintsika roalahy. Ka tadiavo ao ny anarany eny lafiny ange fa miandry fotsiny lty any ry Dera e! Allô? Allô? Tongava kely ianao aty amiko Rajaonera a! Eny tompoko, ao fa ho avy ary aho e! Midira ary dia mipetraha kely ianao e. Ah, misaotra tompoko. Hono hoa Rajaonera. Ah, eny tompoko. Efa mba atoritorinao tsara amin'ny asa tokony hataony ve i Naina mpiasa vaovao? Efa manoro azy ihany aho fa toa dondrona be ny anaoko. Fa dondrona be ahoana Rajaonera? Dondrona be mihitsiny e. Tena zara raha mahay mampiasa ordinatera a! Tena dondrona e! Adidinao kosa ange ny mampianatra azy raha misy zavatra mbola tsy hainy ato amintsika e! Aiza re ianao izany e! Ka tsy tokony ho raisina ange izy tale raha ohatra ka mbola misy zavatra tsy ampy any aminy e! Ahoana hoe e? Fa ianao izany tonga dia nahay ny asa rehetra tato tamin'ny voalohany tsy nisy mpanoro? Hum! Tandremo kely a! Inona koa izany toe-tsainao izany? Aoka tsy ho reko intsony izany teny mitory tsy fiaraha-miasa izany a! Inona no anton'izany toetra toa feno fiavonavonana sy fialonana izany? Aa ka! Tsy hoe fialonana na fiavonavonana kosa anie izany e! Nanantena fotsiny aho hoe mba olona efa mahay asa rehetra izy ko! Efa mba manana traikefa matoa no raisina. Dia mbola mamerina aminao indray aho fa tsy misy tonga dia mahay ny asa rehetra raha mbola vaovao amin'io asa io izy. Mitaraina amiko mantsy izy fa tsy tena manoro azy hono ianao. Mino aho fa marina izany matoa mitaraina amiko izy a! Aa, tsy marina izany tompoko. Manoro azy ihany aho fa izy mihitsy no tena dondrona ka tsy mety mahay mihitsy e! Tsy tena manoro azy ianao e! Dia mandainga izy izany? Manoro azy aho a! Tena marina izany, fa izy mihitsy no tena ela fandray. Hum! Izay no ela fa izao ny antony niantsoako anao a! Ahoana tompoko? Tsy maintsy mampianatra sy manoro azy izay mbola tsy hainy ianao na dondrona izy na tsy dondrona. Izaho no miteny an'izany aminao. Ataoko fa mazava izay. Eh, eny ary tompoko. Izaho moa dia tsy maintsy hanao ny adidiko izany fa ny anao koa aoka mba ho kinga saina e. Eh, eh, tsy te hahalala an'izany aho fa izay ihany e. Adidinao izay efa tranainy ato ny manoro azy raha misy zavatra mbola tsy azony na tsy hainy. Hum, ndeha ary vonjeo amin'izay ny asanao ary asaivo mankaty izy afaka folo minitra eo eo e. Eny tompoko. Nampiantso ahy hono ianao mademoiselle tale? Ataovy hoe mademoiselle fotsiny aho fa iza no tsy mahalala fa tale ahy e. Mipetraha aloha ianao fa aza mihafahafa eo. Ah, tsy mihafahafa akory fa manaja ny fahambonianao ko. Fahamboniana ahoana ry Naina a? Izany e? Tale fotsiny aho fa tsisy an'izany fahamboniana izany. Rehefa mipetraka ianao ka vonona hihaino ahy dia izao ary ny zavatra tiako ho fantatrao e. Inona ry Naina izany asa tsy mety hainao izany? Aa, taloha izany fa zao efa haiko daholo nge ny asa e. Hay, za mantsy mba gaga raha tovolahy sahala aminao izao no dondrona tsy mahay asako. Dry, fa zany angaha no lazain-dRajaonera anao ka? Fantatro ange ny tsy fitiavan-drangahy ny ahy. Dia resahany any amin'ny mpiasany mihitsy izany fankahalana ahy izany e. Fa dondrona taiza tany an-trano noho ny ahy ka. Hitako fa mialona ahy mihitsy raha io Rajaonera Rajaonera io aloha e. Mialona anao? Fa inona kosa ny antony? Aa, dia izay aloha no tsy mazava amiko e. Tsy manohitra izay lazainy mihitsy aho nefako. Naina, Radio Don Bosco. tsy tokony hanafina amiko nge ianao e. Ny handrandrana indray ve no hanafenana ny losola e? Aza manao an'izany amiko mihitsy fa tsory raha misy zavatra tsy azoazonao an. Hitadiavantsika vahaolana. Ianao izao no tena antenaiko hampisondrotra avoavo kokoa an'ity orinasa ity. Raha ianao no tsy atokisako fa manafin-javatra amiko dia tsy hitako intsony izay tena ianteherana. Aa, misaotra anao aloha amin'izany teny mahafinaritra avy aminao izany e. Matoky anao mihitsy ary Naina a. Ka izao ary e, izao no tena marina. Mialona izy fa matetika antsoinao ato amin'ny biraonao ange hono aho e. Teo izao dia nilongilongy ery izy fa niantso ahy indray ianao. Zava-doza ange ity fialonana ity e. Chay ve ze zany e. Adala izy raha zany. Miantso anao matetika ato amin'ny biraoko tokoa aho satria mahafinaritra ahy ny miresaka Radio aminao Don momba ny Bosco. politika. Ianao ihany mantsy mba liana amin'izany fa ny sisa tsy mahalala izay ambonin'ny tany amin'izany ko. Fa hono hoa, ianao tokoa angaha hilatsaka député ka? Humm, tsy hanao an'izany mihitsy ary Naina a. Ataoko ahoana ity orinasako ity no handany andro amin'izany aho? K'iza no mahitako. Ka raha milatsaka mantsy ange ianao dia izaho mihitsy no mpitarika voalohany amin'ny fampielezan-kevitra ao e! Misaotra akia ry Naina a! Fantatro mihitsy ny fitiavanao ahy. Ary tsy maintsy mandresy tsika amin'izany a! Misaotra ho ahy amin'ny fitiavanao hanampy ahy. Izaho koa tsy maintsy manohana anao mandrakariva ka! Misaotra re amin'izany fa tovolahy tena mahafinaritra ianao e! Fa izao, ity ny fananana navelan'i papa ho anay sy maman. Efa kamboty ange aho e! Tsy efa fantatrao moa izany? Efa maty papa ry Naina. Eny e. Efa dimy taona izay. Efa kamboty ange aho e. Tsy manan-kianteherana afa-tsy io reniko io. Ah, ok izay e. Ok izay. Perla, Rosine, tsy natao hamoa fota-mandry ange ny resatsika e. Ary toa samy miantso ahy hoe Perle Rosine ity naina ity. Aa azafady ange hoa fa tsy natao hamoa fota-mandry akory ny resatsika e, azafady e. Aa, tsy izany mihitsy fa mba rahona kely sendra nandalo fotsiny re iny e. Ah, ok ino any ry Naina fa resaka momba ny asa izao no iantsoako anao a. Henoy ary aho e. Tsapako fa tena tia ahy ity tale Perla Rosina ity. Tantara Rakomada. Hum, tsy ho tabatabaina aloha fa aleo lambolamboina tsara ary endrasana fotoana mahamety tsara ny hamborahana aminy fitiavako azy ho andefimandriko. Dia ry Perla Rosina, le mpanankarena antenaiko hiara-dalana amiko hamakivaky ity fiainana ity. Dia rahoviana le fotoana e? Ny lahatra nandamina an'izany angambako. Hum. Andeha ho ao aminy aho fa mampiantso ahy izy izany. Radio Don Bosco. Hum, nampiantso anao indray ary Naina. Angamba ho gaga ianao fa zavatra tsy ampoizinao no lazaiko aminao an. Hono hoa, mba misy zavatra ilako anao amin'ny sabotsy hariva izao. Mety ho afaka ve ianao? Ah, sabotsy hariva amin'ny firy izany ka? Izao e. Hitanao ity fanasana nomena ity? Ah. Alim-pandihizana izy ity. Alim-pandihizana? Alim-pandihizana atao aiza hono ka? Mivoaka kely ivelan'ny tanàna e. Tsy izany akory ny olana fa amin'ny fiara ange ao misy e. Alim-pandihizana. Efa ela tokoa aho tsy mba nandeha tamin'izany na dia tiako tokoa aza mandeha amin'ny reniko. Hay! Raha izany ary ianao no tiako hiaraka amiko e. Fantatrao mantsy fa raha alim-pandihizana tsy misy namana dia aleo matory any an-trano fa tsy mankany. Eny e, marina mihitsy aloha izany e. Tsy azoko ialana mihitsy mantsy fa fikambanana iray mba mila fanampiana sy fanohanana io e. Ka raha afaka ianao dia ianao no heveriko hoe ho entiko hiaraka amiko any. Amin'izay koa mba afaka miresaka politika tsara tsika e, sa ahoana? Ka ataoko ahoana ny handany talehako e? Sh, avelao re izany tale izany fa resaka hafa mihitsy izao ry Naina a! Eny ary ko. Tsisy tale sy mpiasa tsotra izany any amin'ny alim-pandihizana any. Radio Don Perle sy Bosco. Naina no iray latabatra, tsy misy mpanelingelina sy araka andia. Ka ahoana, afaka ve ianao? Ataoko ahoana ary ry Perla no andahanao amin'izany fitiavana lehibe manokana izany e? Tena fifidianana anao manokana mihitsy izany an! Betsaka ange ny lehilahy na tovolahy azoko ifidianana na dia ato am-piasana ihany aza e! Ianao anefa no lanin'ny safidiko amin'ity indray mandeha ity. Fa angaha kosa dia hoe amin'ity indray mandeha ity fotsiny ihany e? Tsy mbola be koa ve no sisa ka a? Eny e! Mbola be tokoa ny sisa fa amin'ity aloha dia ianao no tiako hiaraka amiko e! Hay, misaotra betsaka ry Perla a! Tena vonona ny hiaraka aminao amin'io ka! Androany moa vao talata? Ho hita eo ihany izany ny tena fotoana hakako anao e! Rehefa manaiky ianao dia mahafaly ahy izany. Olona asaina ianao ka aza mieritreritra ze saram-pidirana sy ze ho lany any e. Aiza kosa e! Aa, sao dia mba tsy mety kosa izany ka! Mety dia mety koa ka! Za nge no manasa anao e! Oh ry Perla, sao dia tsy mety izany e! Aa, tena avelao mba handray anjara kosa ka! Aa, za hoa manasa anao fa avelao eo izany ka! Hay, eny ary e! Hum, dia tonga haingana any amin'ny sabotsy fa vonona iny e! Hum, izay izany aloha fa vonjeo ny asanao e! Ary aza mamaky loha be amin'izay fihetsika asehon-dRajonera any ianao e! Ndeha izaho tsisy vonjeo amin'izay ny asa. Maivamaivana ery nge ny fahitako an-dRazoky mody izany e! Tena faly dia faly mihitsy izy izany a! Tena faly mihitsy lty ry Dera a! Ahoana lty no tsy ho faly a! Tena tanteraka sy azo antoka letsy ny faniriako a! Zany a! Tena zany f'elah ve ahoana e? Noho izany a! Aza gaga elah raha ilazako hoe hiaraka hamonjy alim-pandihizana izay amin'ny sabotsy alina. Marina ve lesy razoky? Marina letsy zany ry zandry a! Za no entiny fa niantefan'ny safidiny amin'ny tovolahy maro ao am-piasanay. Tsy isalasalana intsony letia ny fitiavany ahy. Hum! Elah ve ahoana e? Tena raikitra ange zany nen'lah e! Hum! Fa zao aloha e! Neny lamba Radio Don nanahoana ka? Bosco. Ohatry ny nangingina ange lty tao ao zay e! A! Ah, mbola miredareda mafy ny fitiavako an'le olon-tiako. Kozy ve? Zao e, raha mirehatra ny an'lah, mirehatra tsara ihany koa ny anah. Milay zany ka! Aza matahotra elah fa efa voapetrapetraka ange ny tanjontsika mirahalahy e! Mariazy miaraka, sa tsy zay? Zay mihitsy. Fiangonana ray. Mbola zay ihany koa. Fandaminana iraisana. Toeram-panasana tokana. Sa ahoana Razoky? Efa izay voalazan'lah rehetra izay fa dia miandry ny fotoana lesy tsika sisa. Maman a! Avia nge maman e! Ahoana akia? Inona ry maman no tena mifanaraka amin'ity akanjoko ity? Ity kiraro beige ity ve sa ity marron ity? Hum, tsy aleo ny beige. Mahatanoranora an-dry nge ny beige e. Izany ve? Hum, mitovitovy amin'ny volon-koditry ndry mantsy ny beige tanora e. Fa hono hoa, taiza indray izao nividianan-dry an'iny akanjo tsara tarehy vaovao iny? Ndry ity koa mba mandany vola be amin'ity fitafiana ity a! Tsy Radio Don nitody Bosco. hitsaka mihitsy a! Taiza indray iny izao? Tany amin'ny magasin ka taiza indray ozy maman e! Tany amin'ilay magasin fividianantsika akanjo iny. Tsy fripy akory ity an! Azafady! Hum. Hum, ka ahoana anefa ny fahitan'i maman azy? Mba maneva ihany ve? Hum, tena manendrika an-dry mihitsy. Iny ve re tsy lafo be? Shh, samy ve hita ry maman a! Tsisy fitafiana vaovao mora tsony nge amin'izao e! Zay aloha e! Indrindra moa ny akanjo mihaja sarobidy ohatran'itony. Tsy maintsy mba miseho ho zavatra ny zanak'i maman e! Hum! Hum! Fa hono hoa e! Hum! Iza no hiaraka amin-dry amin'ity alim-pandihizana e? Shh! Ataon'i maman inona anefa izany na iza na iza niaraka amiko any e! Sa saro-piaro indray maman a! Hum, tsy maintsy mba saro-piaro amin'ny zanako vaviko tokana kosa ka! Ndry irery ange no mba zanako e! Isika mianaka irery koa ange sisa e! Rain-dry moa iny efa lasa nandao antsika iny ka ahoana mihitsy any tsy ho Radio Don saro-piaro Bosco. ka! Eny e, tsy dia maninona akory izany fa ny tsy tiako fotsiny dia ny hampitaintaina anao foana isaky ny misy lanonana alehako izao. Tale ange izaho e, maro adidy sy be andraikitra. Eny e! Na izany ara mbola zazavavy mbola mpitovo ange ndry ry Rosine e! Saro-pady anie izany zazavavy izany e! Eny e! Marina ange izany e! Saingy efa impiry moa aho no nilaza taminao ry maman fa ho mailo mandrakariva e! Tsy maintsy mitondra chauffeur sy mpiambina ange aho amin'ny alina raha mivoaka e! Iza no mahita fa sao dia entin'ny fahatokisan-tena loatra ndry ka manadinodino ny fitandremana tokony hataoko? Matokia ho aho maman a! I Perle Rosine ange ity hoa e! Le zanakao tsara anatry ny ray sy ny reniny. Eny ary e! Fa iza kosa ary aloha ity tovolahy partenaire an-dry fa mbola tsy fantatro anie e! Hum, any izy any ry maman a! Tanora tsotra sady malemy paika miasa ao aminay ihany. Mba mahafinaritra fotsiny ny toetrany sady azo antoka ny fitondran-tenany e! Fa angaha anaka efa. Aishi! Aza alefa lavitra ny sainao ry maman a! Tovolahy mba ho namana fotsiny amin'io alim-pandihizana io izany fa tsy mety ny mandeha irery. Ka iza no mahita ko? Zay indray neny maman. Raha misy an'izany hoa an, tsy maintsy milaza amin'i maman aho. Eny ary fa dia matoky an-dry foana ny renin-dry e. Ol ty ry lenainy ty a! Inona indray moa izany taraina sy vava lany amin'ny talehany izany? Tsy azoko. Taraina sy vavako any amin'ny tale ahoana letsy e? Hum! Tandremo a! N'inona e? Fantatro daholo nge lty ary tsy misy miery amiko mihitsy ny fakan'lah ranoranony any e! Hum! Hum! Za ve lesy no tsy manoro asa an'lah sa elah mihitsy no tena efa dondrona be hatrany aminareo any ka tsy mahazo ny izay lazaina mahintsy? Oka kely aloha elah a! Tena mba manoro am-pitiavana ve lah sa nanao an'izany noho ny tahotra an'i tale fotsiny ka a? Tss! Tale aho hoe tale, zany foana Zany nen'lah. izy ko! Any foana mantsy no ialokalofan'lah rehefa misy diso avokoa izay ataon'lah retraretra. Mihevitra mantsy ialahy io fa bandy tena tian'i tale a! Tss! Tena mba mitady hisongona ahy mihitsy ity bandy tsy ahoa tsy ahoana ity a! Hum! Dia ialahy irery ary ve izany no tian'i tale ka a? Eny le ty e! Hum! Za ange le ty no tena anankinany ny fandehan'ny zavatra rehetra ato e! Tsy milaza zavatra amin'io Radio Don sain'lah Bosco. dondrona be io ve zany? Le ty mirediredy foana. Efa nafindrany ety amiko letsy ny andraikitra lehibe a! Taloha ialahy no afaka mirehareha tamin'izany fa ankehitriny efa miova ny fitantanana. Aty amiko indray izao ny baolina. Hum! Mazava amin'lah ve izany e? Ary mba sokafy koa moa ny masom-panahin'lah e! Hafa lty ny omaly a! Andriamatoa Rajaonera a! Tsarovy izay! Ho aiza ny fahadisoan-kevitry le zalahy ty le Izany aza? lty no izy a! Aza mba matik'ambo lesy a! Aza mba matik'ambo mihitsy! Za ange lty ty fa sao dia tampona ary ny mason'lah e! Rajaonera lehibe Allah! Zany fotsiny e! Aza matik'ambo elah! Elah lty no tena matik'ambo a! Radio Tadidio Don nge ireny Bosco. fihetsik'elah tamin'ny nahitako an'lah voalohany ireny e! Nizahozaho ery elah tamin'ireny! Nanoatra noho ny tale ery! Ataoko hoe rony goaika amin'ny tafon'ny lamban'akanga, tsy menatra akory! Inona tsara hoe lty? Zany ko! Ary lty tena ataoko mahazo eto elah fa. Alefaso lty fa vonona koa a! Elah ny sao dia ataoko montsamontsana sy potipotika eo a! Inona koa letsy elah! Tsipindiko moramora fotsiny lah dia manjavona eto amin'ity orinasa ity tadidio izay! Inona tsara hoe zany vava lah fa milaza an'lah tena ho iza loatra moa ialahy io ka! Za lety ny Naina Randriamampita a! Dia tokony hampahatsiahivina an'lah indray ve sa hoe mbola tsy tadidin'lah foana? Tsy efa diso fantatr'elah akory ve zany anarana tena malaza zany tato ato e an! Zany ange no mpanapaka ato amin'ity orinasa ity lty atsy ho atsy e! Tadidio ny laha tsara zay! Hay ve e! Ka ho hitantsika eo ary zany ko! Allô? Mademoiselle directeur? Eny ary ô, ho avy tsy ho ela ka! Fantatr'elah moa zao iza no niantso ahy teo? Mademoiselle Tale le tiany niantso an'i Naina Randriamampita. Ary mikisakisa lah fa aza mibahambahana eo fa tsisy andehanan'ny tanan-kavanan'i Tale. Mba ity izy fa aza mibahambahana eo an! Maman a! Avia nge maman e! Aninona retsy a! He! Hay efa vita akanjo ndry! Ie, avia aloha aty an'efitranoko aty e! Fa misy inona e? Tsara ve ry maman izao paoziko izao? Oh ry kala Rosina a! Hum! Tena hafa mihitsy ange ndry izany androany e! Izany ve? Hum! Tsara ka! Ny akanjo vaovao, poketra kely vaovao, ny kavina sy ny rojo volamena koa vaovao. Fampiadiana loko moa amin'izany tsy tenenina intsony. Ha! Tena kanto mihitsy ndry amin'izao ka! Mbola tsy nahita ndry tahaka an'izao mihitsy aho, marina moa! Raha lazaina dia tena tsara tokoa izao paozin-dry izao e! Hay ndry ity mba tsara tarehy ohatr'izao ihany rehefa tena mihaingo. Radio Don Bosco. Mety hahazaka printsy ihany ve za? Aza be vazivazy eo re ry Rosine a! Iza koa ity printsy mety ho zakan-dry? Za tovolahy hiaraka amin-dry izany ve? Mety ho izy, nefa mety tsy ho izy koa aloha fa afa-tsy ampoizina e! Zany hoa no lazaiko an-dry hoe be vazivazy loatra ndry. Mety ho izy, mety tsy ho izy koa hoe. Hum! Tena mampime ahy mihitsy ity ndry ity ka. Mba mitady printsy hikaoty ahy nge za ry maman e! Printsy sady tavy ny volony an! Mendrika an'ity zanak'i maman ity. I Perle Rosine tsy misy raha tsy tovolahy itoeran'ny soa rehetra. Ô ry kala kely ity a! Any amin'ny alim-pandihizana ve no tadiavan-dry ny printsy-ndry? Sao dia mba diso fifidy toerana kosa ary ity zanako vavy e! Any amin'ny bal ve dia mety ahitana izay tovolahy itoeran'ny soa rehetra? Hum! Njy efa vonona ny fiara ka lozako aloha ianao ry maman a! Hay! Eh eh! Dia mahazoa fahafinaretana sy izay zava-tsoa mety hahasoa an-dry ihany ary e! Tandremo an! Misaotra ary maman a! Ary misaotra ny firariantsoa sy ny fampitandremana. Humm. Ary tsy atao bisous akory ve ity zanaka andeha handranty ity e? Ehi! Ao ary re ry kala soava tsara aty a! Humm. Nandreraka ary Naina iny dihy mihetsiketsika saika tsy misy farany iny an! Marina tsy saika hitsoaka an-daharana mihitsy aho raha tsy niaraka taminao. Ah, ka etsy aloha ry veranao asiana ranom-boankazo azafady e! Maina mihitsy izao ny tendanaoko. Misaotra ry Naina a! Maty aho marina raha misy fanindroany na fanintelony ohatran'iny mitovy vakana saika tsy mijanona iny. Ka nandreraka tokoa aloha anie e! Nefa efa mba nahazo aina kely indray ka tsy andao hitsangana indray aloha handeha amin'izany hira malefadefaka izany e! Hum, ka avoaka aloha ka! Rehefa avy eo indray fa tena maty aho. Hum. Fa ahoana ry Naina? Ianao ity ve tsy mba misotro zavatra maherihery fa io labiera io foana no andanianao ny alina eo? Azoko atao ange manafatra whisky ho anao raha tianao e! Garçon! Ah ah! Garçon! Misaotra akia ry mademoiselle Perle, tena misaotra e! Aza miteny an'izany mademoiselle izany aty amin'ny bal ry Naina a! Efa hoe Naina sy Perle Rosine ihany hoa ny eto izao! Tsisy an'izany hoe directeur sy sefon'ny mpandraharaha ny orinasa izany akory. Eny ary re ry Perla Rosine a! Hum, fa manontany ihany aho hoa e! Tena tsy ao mihitsy ve ianao amin'ilay whisky e? Sao dia mihafahafa fotsiny mantsy. Aa, tsy dia tiako loatra ary tsy nahazatra mihitsy ireny mahery ireny fa tena aoka izao e! Sao dia mahamety aho raha misotro an'izany ka! Ho sahirana eo ianao ka! Hum. Andao amin'izay nge fa efa afa-bizana kosa angamba izay ko. Hay, ndao ary e! Sady tena ilay feon-kira tiako mihitsy izany. Aleo hoe tsapaiko ihany rehefa avy eo raha tena marina izany hoe tsy tia whisky izany ity naina ity e! Sao dia mba fihatsaram-belatsihy fotsiny mantsy ko. Ny lehilahy rehetra mantsy toa tsy mihataka mihitsy raha mahita an'io ka mahavatra mandany vola be mihitsy aza. Aleo fa tsy maintsy ho hitako izany. Ny fotoana tsy mihoatra an'izao ka ho araraotiko izao hitoriko fitiavana amin'ity tovovavy sady taviny fo ity ka. Ha! Ity ilay tovovavy mpanankarena tadiaviko hatramin'izay. Fotoana ity tsisy ohatr'izao ry Naina a! Ary ohatran'ny samy variana ange tsika izany e! Variana mijery an'ireto mpandihy ireto. Jereo ange fa misy mifamihana mafy ery ireto izy e! Ee, ary ianao ve aloha mba tia fihinana mafy ohatran'izao ka? Tsy mampaninona ahy mihitsy raha ohatra ka tovolahy tiako no mihana ahy ka. Arakarak'ilay partenaire io ry Naina a! Izaho ange ka tovovavy tsy mba malaina fonosana no miavona izany e! Tsy hoe mandoka-tena akory a! Fa izaho ohatr'izany mihitsy. Ka efa mba manana tovolahy tiana izany ianao io? Hatramin'izay nahatongavako tao amin'ny orinasa izay manko, ohatry ny tsy mbola nahita anao niaraka tamina tovolahy mihitsy aho ko. Ianao no tsy nahita fa efa misy miaraka amiko ihany any saingy mbola eo am-pieritreretana mafy aho hoe tena tia azy sa tsia. Sady mbola tsy eto koa izy fa any Mahajanga amin'izao fotoana izao e. Hay! Ary hono aho e, amin'izao fotoana iarahako aminao izao, eo am-pieritreretana koa ve ianao ka manontany tena hoe tia ahy sa tsy tia ka? Hein? Ie, manontany tena tokoa aho manoloana an'ity tovolahy miaraka amiko ankehitriny ity. Tiako amin'ny lafiny inona izy sa tsy tiako? Fanontaniana mila valiny. Ka miankina aminao ihany ange ny valiny ry Rosine e. Miankina amiko koa na tia anao na tsy tia anao. Nefa dia lazaiko amin'ny fo miredareda ry Perle Rosine fa tiako ianao a. Naina a! Tena izany ve? Tena izany tokoa ry Rosine, marina e. Mahatsikaiky ahy ity ianao. Mino ve ianao ry Naina fa mifanentana tsara ny fitiavanao amintsika eo? Tena mino aho ka. Aoka mihitsy ho lazaiko aminy ny tena zava-misy eo aminay sy Laurent izay efa tao mariage io. Zava-tsarotra ihany izany fa samia aloha mieritreritra tsara ry Naina a! Ay! Radio Don Avelao koa Bosco. fotoana handamina ny zavatra rehetra e! Ary izao ho'a e! Efa afa-bizana izao tsika ka andao amin'izay andeha Hay, handeha. ndao ary e! Ary mahazo ny famehana tsara izany an! Eiish! Ianao ity koa! Andao re e! Voay letsy ry Dera! Voay letsy a! Ho avy e! Ary tena maraina anareo tany ange izany andro izany e! Ka tena nahafinaritra ny fiarahana tany le ty ry Dera! Izany e! Eny ho'a! Hitako eo ko! Ny fahamehana ery izao nareo e! Fa angaha izany ihany letsy a! Fa inona koa? Nanao inona koa nareo? Nihinana sy nanara-po tamin'izay lany tamin'ny tsakitsaky sy ny fisotroana fanalana hetaheta letsy a! Elah ve lty ahoana? Dia eny e! Itoeran'ny vola sy ny harena ange letsy izay tovovavy niaraka tamiko izay e! Fa angaha lesy dia fandihizana sakafo ary tsaky fotsiny tany e? Nanahoana kosa aloha ny ambiance ny fitiavana e? Efa azo antoka letsy zany ry Dera, tsy ilaina tenenina amin'lah tsony zany. Zany ô? Hum, mitohy mandrakariva letsy zany a! Radio Zay Don tsy azo Bosco. tany hitohizana any am-piasana letsy a! Tena hafa mihitsy ange lesy ny anay e! Tsy sahala amin'ny anareo e! Ary mitondra fofona manitra mihitsy ange ialahy zany e! Ary tena mifampitakosina mihitsy nareo zany tany ka nifindra ambanin'ny ranomanitry ramatoa kely. Marina ve letsy? Tena miha-manitra tokoa ary zany letsy ko! Eo e! Hum! Tena manitra ialahy rony karazana ranomanitra avy karazany rony mihitsy izy izany. Eh, zany aloha e! Ka manana karazany maro mihitsy izy tazako tao anaty fitaratra ao amin'ny biraony ao ko! Hum! Direktera ange lty izy hoa e! Tsy efa voalazako amin'lah ve moa zany e? Tena sambatra lesy ialahy ry Naina raha izany e! Zao no ataoko an'lah ry Dera a! Tsy misy maha-ory azy raha zay resaka vola izany lty a! Aa! Ok aloha letsy zay fa mba atoro kely aho fa tena mavesatra be zany masoko zany sady tena vizana be ah. Ka tsy ho fohazina amin'ny sakafo maraina zany e? Aa! Tena aza fohazina lesy e! Ampy ho ahy lesy ny sakafom-batana sy ny sakafon-tsaina sy ny sakafom-poaziko tany amin'ny alim-pandihizana. Eny ray arako. Orinaina. A? Inona fotsiny moa lesy no atao ato an-trano ato amin'izao andro sabotsy hariva izao fa ndao rangaha tsika roalahy mba hijery rindrakindra malaza ataon'ny tarika Volapenomanana any amin'ny tranom-pokonolon'i Isotry any e! Aa! Mandehana lahy rahoany fa za letsy ohatran'ny hijanona eny ora sy hijery tele ato an-trano ihany ka. Tssy! Raha izany ve lesy tsy aleo miaraka raha samy hoe hihaino hira ihany e! Any lah mahita an'le olona velona tena mihira mihitsy. Ka ato ange lty ry Dera, milamina sy mahazo matoritory eto ambony seza lava Radio eto Don reo e, Bosco. vizana mipetraka e. Aa! Tena mandeha any lah rahoany fa za lesy tena ohatran'ny tsy mazoto ny andeha any mihitsy ka. Andao moa lesy razoky a! Tsara ange ny miara-droa no mandeha irery e! Eny hoa e! Sady zao koa e! Hum. Za nge no hiantoka ny vidim-pidirana sao dia zany no ohatran'ny tsy mampazoto an'lah e! Aa mandehana hoa lah raha handeha fa za le tsy tena aleoko mijanona ato ihany amin'izao fotoana fialan-tsasatra izao ka. Eny ara fa handeha raha hijanona ny lako. Ok lesy e! Ohatray! Fa ahoana ihany ary e? Fa tsy Rosine ve itsy aloha itsy? Ee, tena izy mihitsy io. Ndeha ho vonjeko fa sao dia tsy hitako indray. Ee, Rosine? Iza izany? Oay! I Dera! Manahoana Dera? Manahoana Rosine? Zao salama zao ka! Mba mijery rindran-kira tahaka anao koa re e! Hum! Fa aiza ianao zao no mody? Tsy handeha Radio Don amin'ilay Bosco. lalana mangingina iny intsony? Aa, tsy handeha amin'iny intsony aho ka! Hum! Fa aiza ary ianao mody e? Eny Amboditsiry. Ary ianao aiza mody? Eny Analamahitsy. Hay! Lalana iray ihany nge izany no alehantsika e! Andao fa ho entiko ianao. Ho entinao? Sao dia mba hanahirana anao kosa aloha izany e? Dera a! Fiara ange no hitondra antsika e! Inona moa no tokony hanahirana ahy amin'izany? Andao fa atsy ny fiara. Hum! Tena tia an'lah ty ry Dera a! Ty le anjarako raha manana ny azy Naina. Fa aiza izany fiara izany? Itsy taxi itsy ve? Aa ka! Ry BMW ry. Io quat-quatre io ve? Andao fa io re e! Tonga ato aminay tsika ry Dera a! Ato tsika no hiditra. Fa ahoana ry Rosine? Mandrosoa aloha e! Ka andraso ara fa hovahako ny vavahady e! Aa, andraso fa misy mpiasa hamoha vavahady eo ka! Hitanao? Injay fa mivoha ny vavahady. Ary ampidirintsika amin'izay ny fiarantsika. Zahi. Hum, andao aloha hiditra ato an-trano e. Oh, Rosine, za nge ka any Analamahitsy no mody e. Eny e, fantatro nge izany e, fa mandrosoa aloha. Hum, eny ary e. Fa hono hoa, anareo koa ve io 405 io? Fa heverinao ho an'iza indray moa io ao amin'ny garage-nay io e? Anay koa re io e. Oay marina. Zao ve ny tanànanareo? Radio Izay Don tanàna Bosco. onenan'ny Andriamanjaka any an-dafy no mbola tsy hitako. Izy, ianao ty koa mba be filaza. Ah, ka tena villa be mihitsy ange ity izy e. Mandrosoa re fa aza be fandoka eo e. Hum, mandrosoa aty an-trano. Maman ô! Maman a, aiza ianao fa misy vahiny tsika e? Ho avy e! Hay misy vahiny! Manao ahoana ianao ry tovolahy? Tena tsy mahatadidy ahy le ramama ze nanilikilika ahy teny Analakely ty. Ah, manao ahoana ianao tompoko? Izy ry maman no dera a! Ary izy kosa no reniko ry dera a! Tsy tadidy maman ve izy? Toa efa hitako fa tsy tadidiko ka. Eny ary fa mipetrapetraha aloha ry dera a! Misaotra Rosine. Ka inona no atao ho anareo e? Whisky atao ry maman a! Dia mba asaivo hitondrany soa ranom-boankazo sy izay tsakitsaky misy ao azafady. Eny ary e! Eo nareo fa ilaozako kely a! Nefa aleo aloha izaho mihitsy ry maman no haka an'ireo zavatra ireo a! Misy tsy fantatr'i Soa mantsy ko! Miala tsiny kely aloha ry Dera fa ilaozanay vetivety ianao a! Hum, tsy misy tsiny re e! Hum, fotoana tsy misy ohatran'izao ka ho borahako eto ve ny fitiavako an'ity Rosine ity e? Inona indray moa mbola isalasalan'i Lardera? Efa natao ny vitana ho an'lah mihitsy izao ka mahaiza elah manararaotra l'ty a! Tsy efa tsapan'lah ve izao fitiavana an'lah izao ka inona no mbola tsy amborahan'lah ny fitiavan'lah azy? Azafady fa nangina rery tato ianao? Hum, tsy nangina akory ka. Za ange ka niresaka tamin'ity zazavavy kely amin'ny sary ity e. Euh, sarinao io ô? Ie, sariko tamin'izaho vao valo taona io. Ary mahafatifaty an! Ary jereo tsara izy raha mahafatifaty anao. Mahafatifaty ahy tokoa izy. Indrindra moa fa izy efa lehibe izao. Eii! Ty aloha ny veranao e! Euh, misaotra Rosine. Oay a! Aoka aloha iny whisky iny ka! Tena tsy ao amin'iny mihitsy aho. Fa ahoana? Tena misaotra aloha raha iny e! Aleo le ranom-boankazo ihany omenao ahy. Ha! Mba hafa noho ny hafa koa ianao ity ry Dera a! Iza no lehilahy handà raha horosoina whisky? Za akia ry Rosine a! Miala tsiny aloha fa ity ranom-boankazo ity ihany no mety amiko e. Hay, eo ary e. Hum, dia ity koa misy ho tsakotsakoina kely. Ianao ity koa mba saro-kenatra a! Fantatro fa misy tianao ho lazaina izao. Hum, inona ary fa mihaino anao aho e. Rosine, Menatra anao aho. Menatra anao aho nefa mamolivoly ange ny ao anatiko ao e. Dry, fa inona no mahamenatra anao e? Sa angalako rano ary ve hanasanao tarehy e? Aa, ok izao ihany marina e. Inona ary e? Ka zao Rosine, tena babonao re ny foko e. Ny hilaza an'izay ve mahamenatra anao ry Dera a? Iza no tsy manam-pitiavana ambara? Zany hoa, tena tia anao ange aho e. Hum, aleo aloha tsy ambarako aminy ny mariazinay sy Laurent fa sao dia lasa adala eo ity raha diso fanantenana eo. Ary ahoana kay no tsy valianao ny faniriako fa ilaozanao miondrika fotsiny eo ko? Eny e! Tsara izany saingy tsy izao aloha no hamaliako anao momba an'izay e! Tsy maintsy mba mieritreritra kosa ange ahy e! Eny e! Ka tsy aritro intsony mantsy dia aborako ao aminao ko! Tena tia anao ary amin'ny foko manontolo ange e! Marina mafy e! Fa tsy marina malemy akory! Ianao koa re Rosine, aza raisina ho vazivazy re izany e! Fitiavana tena fitiavana ange ny anah e! Fitiavana an'i Rosine mahafatifaty sady tavy ny volony. Hum, taviko sy ny voliko ve izany no itiavanao ahy? Aa, fomba fiteny ange izany fa aza be vazivazy eo kosa re ianao e. Hum, ka sotroy ary ity ranom-boankazo e. Ka raisinao matotra kosa ve aloha ny fitiavana atoriko aminao e? Eny re fa efa reko izay e. Izany? Avelao amin'izay aho aloha hieritreritra. Zava-tsarotra loatra mantsy ny teninao ka mila fandinihana lalina. Reko izay fa sotroy aloha ity ny ranom-boankazo e! Mbola tsy dia hamaly an'lah lesy izy a! Fa mbola tsy tonga ny fotoana. Miandry ny fotoana tsara elah ry Dera a! Le zalahy ty koa mba miteniteny foana. Tsy fantany tokoa fa efa hanatanteraka mariage amin'i Laurent izay Tovolahy hafahafa kokoa mendrika ny fahamboniako sy ny fiarahamonina aho. Eish e! Ho diso fanantenana ianao ry Dera. Taiza no nahatandrena iny tovolahy iny Rosine a? Fa adinon'i maman ve e? Iny nge ilay tovolahy nanampy antsika tamin'ilay tsika rovitra harona plastika teny Analakely e! Ahoana iny? Hum! Sady toa mba manana endrika ihany a! Maman ty koa matin'ny endrika ivelany fotsiny a! Iza no mahita na mody hendry ety ivelany fotsiny izy fa tsy araka izany akory ny tena toetrany. Eny e! Marina ihany aloha ny an-dry e! Ny ahy hoa averimberiko ihany a! Tandremo ny fiarahan-dry amin'ireny tovolahy mbola tsy tena fantatra ireny a! Eny e! Shh! Borkeo any aloha izany ary aoka mihitsy miteniteny lava mikasika an'izany ka! Tsy ny zanak'i maman mihitsy no revorevo amin'izay lehilahy tsy mitovy saranga aminy. Asa koa! Iza no mahita? Avy nge lah ry Naina e! Fa misy inona lty ry Dera a? Tena leo aho lesy a! Leo ahoana e? Leo amin'ny afitsiko le talehanay ao am-piasana anao ka. Maninona moa lesy raha mba entin'lah ao amin'izany talehanareo tsara fanahy izany sao dia afaka mba handray asa ao aminareo ihany izy? Ah, tsy olana lesy izany e! Ho entiko any aminy lah amin'izay raha raisiny ange lah dia samy eo tsika mirahalahy e! Ka mety ho raisiny ve aloha e? Tsy tiako mantsy mitonatonana any fotsiny raha hoe tsy azo antoka ny andraisana e! Aa, tsy misy mangataka voatery an'izany letsy a! Rehefa tsy raisiny lah moa Ataona lesy fa dia tsy anjaran'lah zany ny asa ao a! Ka rahoviana ary aho no entin'lah any e? Humm aa na rahampitso dia rahampitso ihany aza ka! Zany e! Eny hoa! Araraotina lesy ny fotoana fa sao dia mba afaka handray an'lah ihany izy e! Araka ny fahalalako azy mantsy dia ohatry ny misy toerana banga sahaza ny traikefan'lah ao hitadiavany olona ange amin'izao e! Humm! Tena marina ve lesy Eny zany? hoa! Ka raha izany eto any aho fa fa sao dia za mihitsy no andrasana an'izany toerana izany. Ka miomàna ary ialahy fa ho entiko any rahampitso e! Fa zao a! Mety hoe misy fanontaniana apetrany amin'lah momba ny asa ka mahaiza ialahy mamaly a! Raha izany indray tsy misy mampanahy an'lah mihitsy e! Ato letsy ny orinasa iasako a! Ato amin'ity varavarana ity ny birao fiasan'ny tale. Aleo fa dondoniko. Mandrosoa! Dry! Fa iza koa ty miaraka aminao ry Naina? I Dera. Hanao inona aty koa Dera? Ary tsy Rosine ve ty? Ianao ve no tale ato amin-dry Naina? Za tokoa. Tena zava-mahagaga. Zava-mahagaga hoe e? Inona no mahagaga amin'izany? Hay ve nareo mifankahalala e? Mifandray koa? Mifankatia izany e? Hum! Aoka kely hazava a! Tsy hisy n'inon'inona mihitsy aminay sy Dera ry Naina a! Un point c'est tout! Manaja fotsiny izy hatramin'izay a! Ary za koa manaja azy. Hay ve izy izany tale an'lah izany ry Naina e? Eh, izy tokoa lesy ny tale anay a! Efa voalazako an'lah teo a! Tale sady manana fifandraisana ara-pitiavana amin'lah e? Inona koa Radio e? Don Bosco. Inona hoe ity lazainao? Fifankatiavan'ny mpinamana ohatran'ny fifankatiavan'ny tale sy ny mpiasa iray orinasa no misy aminay hatramin'izao. Ah, marina letsy izany aloha hatramin'izao a! Fa angamba tsy fantatrao amin'izao endrika roalahy izao ry Perle fa mpirahalahy kambana izay. Aiza koa moa no ahalalako an'izany fa misy foana ny olona mitovy na tsy mpirahalahy aza e! Sady izao koa aho vao mahita anareo miaraka. Ka izao ny antony itondrako an'ity rahalahiko ity ato aminao e. Hum, inona hono? Mitady asa izy. Fantatro mantsy fa mety misy asa sahaza azy ato amintsika ko. Fa tsy mbola misy raha amin'izao an! Fa rahoviana tompoko vao mba misy? Aleo fa ho hita eo e! Ho tapitra ato ho ato mantsy ny fifanarahana amin'i Kotondrasoa. Noho izany dia miandry aloha ianao ry Dera a! Hum, ary andeha vonjeo amin'izay ny biraonao ry Naina a! Ary ianao ry Dera a, mbola miandry aloha ianao fa ho hita eo ihany ny momba anao. Ho fantatrao amin'ny alalan'i Naina eo ihany e! Eny ara fa dia manantena aho e! Dia veloma mandra-pihaona. Paoly ry Dera a! Jeren'lah ty. Inona e? Io letsy a! Andriamanitro! Io a! Toa fery bara. Iza no tianao atao mariazy a? Ny talehantsika letsy e! Ny talehantsika iza? I Perla Rosine letsy ka iza indray ny talehantsika? A! Marina ve lesy? Eny hoa, midaboka letsy ny fanantenako hanambady azy a! Fa angaha elah koa angaha manantena ny hanambady azy? Eny letsy ry Dera a! Za koa nge lesy efa nivaky fitiavana tamin'izy iny e. Eh, ty e. Tsy nandà tsy nanaiky izy fa mbola miandry fotoana fotsiny hono araky ny teniny. Ka mitovy ange izany ny vitantsika sy ialahy. Za koa nge letsy efa nitory fitiavana taminy ary ohatran'izany mihitsy koa ny teniny tamiko e. Loza lesy izany. Nangataka fotoana izy hono hoe mba hoe eritreritra kely vao hanome valinteny. Radio Don Bosco. Iny letsy le hoe mpanakarena nantenaiko ho vady nefa inona moa letsy izany fa dia midaboka ny fanantenako hanambady mpanakarena. Ka inona tsony moa lesy izany ny antsika roalahy? Vita letsy e. Hum. Tsisy aloha hatreto ny mariazy makotrokotroka atao miaraka. Tsisy koa ny fanasana malaza iarahana. Ho nofinofy daholo lesy izany ry Naina. Izany tokoa letsy ry Dera. Tena tonga amin'ilay fitenenana hoe eritreritra diso fetefa letsy ity a. Nofy ririnina lesy ny antsika roalahy. Samy nanantena an'iny tovovavy sady tavon'ny volony iny tao an-tsaintsika tao tsika roalahy. Nefa. Indrisy letsy ry fanantenako a. Sira latsaka an-drano daholo letsy ireny a. Mahaiza mitraka lesy razoky fa. Tena kivy aho letsy a. Kozy e. Lehilahy mbola mitady tsika. Kivy letsy Eny na fa tsy mpanakarena sahala amin'iny intsony aza. Ary amin'ny sisa aza be fitetika tahaka ny rainibe jofo loatra intsony fa ze anjaran'ny tena ihany no tsy maintsy hifanojo amin'ny tena e. Eny letsy ry Dera a. Anatra ho amin'ny sisa letsy iny e.